Bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflo. 20 taona mihoatra ve ianao maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy mitondra kara-panondro tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pona tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray miaramita no samy salama miaramita ny miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny LEJT. Blossom White dia amin'ny vidiny roanjato sy arivo ariary. Ye! Misy iprime madolo zay ale andrangà tanantsirabe tamaga majoanga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny LEJT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous présente LEJT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny LEJT. Université SM, dignité, créativité, qualité. Tiara manolotra anao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Atolotra indray ny arahaba ho anao mpanjotsy tapaka ny fahita lavitra tremina amin'izao takariva ny alakamisy 20 oktobra taona 2020 sy 2020 izao ary dia asaina ihany koa ianao anaraka ny fampahalam-baovao ny LEJT hatramin'ny farany alohany rosona amin'ireo antsimpirim-baovao adendelo ary antsika vetivety ireto lohateny ireto. Ny tokona ny teo anivon'ny birao ny fahatseranana rehetra manerana ny nosina dia nisy taratasy fanakanana avy amin'ny prefektura aza. Mbola tsy misitraka rano fisotro madio ny 520 isanjaton'ny mponina malagasy araka ny taritra navoaka ny WASH sampana misahana ny rano ao amin'ny UNICEF. Nampanantena ny ampiakatra ny tany fanindram-piterahana ho 10 isanjato ato anatin'ny 2 taona monja ny filoham-pirenena hoy ny vovona ny firaisamonim-pirenena momba ny fahasalamana. Mianaka ao Eropa indray ny valanaretina COVID-19 amin'izao fotoana izao hoy ny OMS. Santiona baovao ihany ireny no tantsaina tamintsika ireny fandeha aro arosantsika avy hatrany ireo antsinim-baovao. Araka ny efa natsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nisy ny fitokonana teny anivon'ny birao ny fahatseranana rehetra manerana ny nosina dia nisy aza ny taratasy fanakanana izany avy amin'ny prefektura tonga ny ampiasana ireo mpiasa saingy tsy mandray afa-tsy ireo asa tafiditra anatin'ny service minimum ihany. Nosokafana kosa ny fametahana banderole amin'ny birao isy ny fionana amin'ny ministera mpiainy raha mpitso 20 aogositra ny vokatry ny fionana no maritra indray ny toy ny raharaha feno aza Riana sy Stéphane Rakotomarala. Nisokatra amin'ny ankapobeny ny biron'ny fahaditserana rehetra manerana ny nosy androany andro voalohany nanatanterana ny fitokonana vaobe tonga any ampiasana avokoa ireo mpiasa saingy tsy manaiky ny andray asa ankoatra ireo voafatry ny service minimum isan'izany ny mahakasika ny entana mora simba ny fanafody sy ireo fitaovana ara-pahasalamana ny biby mbola velona ny razana sy ny entana diplomatika ambalan'ny syndikan'ny mpiasa eo anivon'ny fahadiseranana endrika fampitahorana ny fanakanana nataon'ny prefektura n'Antananarivo mangataka ny mangarahara ny sindika
misy orinasa efa tapitra tamin'ny 7 ny fanarahanam-piaramiasa anefa mbola miaramiasa amin'ny fahaditserana ihany ankehitriny. Eo ihany koa ny fitankinany tsy hitsaban'ny fanjakana amin'ny fikambanana misahany sosialin'ny mpiasa ny tsotro ronono sy ireo mbola amperinasa. Mila jerena ny tetikasa iarahana amin'ny BAD na ny banky misana ny fampandrosoana eto Afrika, tanjona ny ahatratrarany fidiram-bola amin'ny hetra na ny recette fiscale ho 20 isanjato amin'ny taona 2024. Mangataka ny anafoanana ny agence de recette sy ny externalisation de service ao amin'ny tetikasa io ny syndicat. Rotaona sy tapany ihany koa no ny andrasana ny fiaonana nampanadina ny filoham-pirenena ny 2024 araka ny syndicat saingy mbola tsy misy vokany izany. Iona amin'ny ministra misahany toekanany sy ny fitantanam-bola izy ireo ny andro faharoan'ny fitokonana. Ny valin'ny fiaonana no amaritra indray ny hoavin'ny fahadiseranana. Raha tsy mivaly ny fitakiana dia isy ny fivoriam-beo ataon'ny syndicat anapahana ny tohiny. Tsikatra manerana ny nosy ny fandrahan'ny syndicat ametaka sora-baventy amin'ny birao toy ny tany Tomasina sy ny teto Andrenivohitra. Ho an'ny Mahajanga kosa mikady baravarana ny fahadiseranana nandritra ny fotoana nandalovan'ny mpanao gazety. Rahantsika mahita dia misokafana tamin'ny fomba ofisialy anio teo ny symposium-ny mpiara-miasa atao amin'ny sampandralan'ny fahadiseranana. Ny symposium moa araka ny fahafantarantsika azy dia fakana ny hevitra ireo mpiara-miasa rehetra. Dia efa vita ny any tany amin'ny faritra, efa vita ny any Toliara, ny Mahajanga, ny Tomasina, dia anjara faritra Antananarivo indray androany. Zava-dehibe ny fakana izay hevitra ny mpiara-miasa izay amin'ny fanatsarana ny asa izay atao eto amin'ny fahadiseranana malagasy. Andra Manafaniparana, secrétaire général au ministère de l'économie et des finances. Eto dia manaritra ny fisaorana ho an'ny mpiara-miasa rehetrarehetra atao amin'ny fahadiseranana na tonga namonjy an'ity andiany faefatra eto Antananarivo n'ity symposium ity raha vita ny tany Majunga, Toliara sy ny tany Tamatave. Ity symposium ity moa dia vatsiny mpamatsy vola raisam-pirenena vola ka anatiny fanaovana ny asa tanteraka ka ny asa ny atao amin'ny fahadiseranana mandeha ny fampandehanan-draharaha misokatra ny bureau rehetrarehetra any amin'ny faritany sy eto Antananarivo satria ny asa atao amin'ny fahadiseranana dia amin'ny opération atao dia ilain'ny firenena ary eto moa dia miteny misaotra manokatra ny fahendreny mpiasa amin'ny fahadiseranana izay manaraka ny lalàna satria fantatsika ny décision navoakan'ny préfecture izay manaraka ny fanaovana grevy ka dia mpiasa endry sy mpiasa manaja ny lalàna ny atao amin'ny fahadiseranana ka misaotra ny mpiara-miasa ary manentana ny mpanafatrentana sy ny mpamoaka entana ary mpanondrana entana mba tsy rorosaina fa dia mandeha ny misokatra ny bureau rehetrarehetra mandeha koa ny asa ty amin'ny foibe-pitantanana misy ny ligne 361 raha misy olana hita ary misy koa ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny eny amin'ny bureau reny sy aty amin'ny foibe-pitantanana ka tsy hafahafatsika raha ohatra ka misy olana hita fa manantona ny tompon'andraikitra. Directeur Safani Ernest, Directeur Général du Fahadiseranana. Fa eo amin'izay fitokonany Sempidou izay hatrany dia nilaza ho manohana azy ireo tanteraka ny SSM na ny Solidarité Syndicale de Madagascar efa tafahoatra matoa ny syndicat mitarika hetsika tahaka izao ny fanazavana noraisin'izy ireo fitsabana andraikitra avy hatrany moa ny fanakana ny préfecture ny hetsika nataon'ny syndicat Rina Fanirisoa Ianjara Kotonorainy. Misy eo amin'ny endriny samihafa amin'izao tsy fanarahan-dalàna ataon'ny fitondram-panjakana amin'ireo syndicat maro. Betsaka amin'izy ireny no hiarany antso izay tsotra izao ny SSM. Voasoratra anaty lalàna amin'ny finesan'izy ireo anefa fa malalaka ary afaka miasa amin'ny sata amin'ny feazy ny syndicat. Tahaka izay ihany koa ny fisitrahana azo feno, tsy zarizary anefa izany raha ny zava-misy no jerena raha ny fanazavana. Raha raisina ohatra ny syndicat Saint-Pidou amin'izao fotoana izao dia tao anatin'ny rotaona izy ireo no nitakilay zony izay voafaritry ny lalàna nefany fampitahorana sy avinavina no nasetry ny fanjakana azy ireo. Dia roso izy ireo ao anatin'ilay fanaovana fitokonana. Ohatra ihany koa ao anatin'ny SSM dia misy ny atao hoe syndicat ny polisy pirenena chef ponam.
io syndika io koa dia nanaovan'ny fanjakana antsojay nakato nytsotro zao a ny foibe ntoerana ny rofo nitsotra fotsiny zao a ny fanana ny syndika tao anatin'izany birao zany antsojay a fanaovana herisetra ara-syndikaly zany nefa ny mazava ny lalàna misy hita amintsika manomboka avy any amin'ny lalam-panorenana fa malalaka ary afaka miasa araka ny sata amin'ny foy azy a ny syndika efa andohalika ny ranombary matoa ny syndika manangona hetsika tahaka ny fahita amin'izao raha ny fanazavana izany indrindra no nahatonga ny SSM na ny solidarité syndicale de Madagascar anohana ny hetsika ny Saint-Pidou dia nosakana ny préfecture azy izany noraisin'izy ireo fitsabahana ndraikitra avy hatrany moa izao ataon'ny préfecture izao araky ny nambarany ny maraina teo mitsambaka amin'ny raharaha syndikaly a ny préfet n'Antananarivo raha nomena taratasy fampafantarana izy fa hisy ny fitokonana atao taratasy fampafantarana dia namaly izy fa tsy azo atao ny fitokonana ny syndika tsy mangataka alalana any amin'ny préfet rehefa anao fitokonana any amin'ny toeram-piasana fa raha anao atao hoe carnaval eny an-dalambe na fihetsiketsehana eny an-dalambe amin'izay fotoan'izay ihany no mangataka alalana any amin'ny préfet de police zay satria izy no mandrindra ny tanàna fa raha ohatra fitokonana mpiasany amin'ny toeram-piasany dia fampafantarana fotsiny ihany no omenay faharoa mitsabaka ndraikitra ihany koa ny préfet n'Antananarivo satria raha misy ny olona tokony haneo hevitra manoloana ny fitokonana zany dia ny chef de l'administration ny prime ministre no mamoaka hevitra raha toaka misy hevitra tokony avoaka fa ny fampafantarana fanaovana hetsika syndika any amin'ny toeram-piasana dia tsy tafiditra ao mihitsy ny mpitondra fanjakana fa ny syndika sy ny toeram-piasana ihany no mandrindra n'izany rehetrarehetra zany natao an'ny rehetra ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena hoy ny SSM tokony ho samy ambany lalàna avokoa na ny fitondram-panjakana na ny vahoaka araka ny fitakinana ataon'ny fikambanam-ben'ny syndika izany no mahatonga azy anao zao fanambarana ho fanoherana ny zava-misy izao fa mbola midangana amin'izao ny vidiny entona fandrehatra na dia nisy aza ny fampanantenana ombeny fa ho ampidinina izany mitaraina ireo mpanjifa vokatra izany ary mangataka ny mba hijerena akaiky ny fifehezana ny fiakarany vidiny entona izay tsy maintsy ampiasaina amin'ny andavanandro tahaka ny sakafo ihany tsy izy nafa ny risosi ianjarakotonoray no mitatra amintsika ny angom-baovao nampikaikaiky ny maro anisa ny fiakarany vidiny entona fandrehitra tatoato tafiditra ao anatin'ireo kojakoja tsy maintsy ilaina amin'ny andavanandro nefa izany ka tsy maintsy vidiana fandre matetika ny fampanantenana fa hieny ny vidiny entona fandrehitra kanefa ny mifanohatra amin'izany no hita ho ireo mpanjifa tokony nisy ny fandraisana ndraikitry ny fitondram-panjakana ny amin'ny fifehezana izao fidangan'ny vidiny entona izao zany nambarany mpanjifa sendranay ny maraina teo enjana aloha le izy raha hoe miakatra satria le fa efa mividy efa sarotsarotra kely ihany fa raha mety dia tazomina amin'le vidiny teo aloha ihany aloha zany mampiasa arina aloha tsy mety satria ny antony anankiray izy hitariantsika malala ny climate change ny fiovaovan'ny toetrandro dia miezaka mba hoe manao izay ahafahana mampiasa le izy satria ny arina fandrehatra fantatritsika fa manimba ny tontolo iainana raha besaka fa ny rariana hoe mba mijery le izy ny fitondram-panjakana hoe ahoana ny ahafahan'ny olona tsirairay avy mba misitraka mampiasa n'le izy mba hiadiana amin'ny ady amin'ny resaka tontolo iainana zany maneran-tany mihitsy no tsy voafeny fiakaran'ny vidiny entona fandrehitra saingy ho an'ny teto amintsika manokana nisy ny fampanantenana ny fidinan'ny vidiny izany izay tokony niatra tamin'ny 3 oktobra lasa teo hatreto anefa mbola tsy hita soritra eny amin'ny mpanjinjary izany fa ilay fiakaram-bidy teo amin'ny 2 volana lasa teo izao no amarotan'izy ireo ny tavoangana entona fandrehatra iray raha ny fanazavany arsa zao hatreto mbola tsy niaina aloha izy fa mbola io hitanareo ny prix 60 000 ny f-kilo 84 000 ny 12 kilo raha teo aloha izy 51 800 ny f-kilo 72 000 ariary ny 12 kilo 5 tsy mbola tonga ty aminay aty amin'ny station aloha hoe miaina le gaz fa mbola io izy io mbola tsy metsika amin'io miziriziry amin'io 6500 io dia io 84 000 mpanjifa tsy miova fa zavatra tsy maintsy ilain'ny olona manko fiainana andavanandro dia vidin'ny olona foana fa menimeny izy hoe lafo niakatra be fa io ilainy foana io dia tsy maintsy vidiny tsisy mahasolo amin'ny gaz tsy na fa tsy hoe charbon nefa charbon koa mety be dia be ty quartier ty zao tsy mampiasa charbon zany dia gaz foana dia ilain'ny olona dia
vidy ihany izy tsy ivona fefanampidinina odi misanjato amin'izao ny etra takinina amin'ireo mpamokatra entona fandrehitra raha toka 20 isanjato izany teo aloha izany hoe mandidina ny 5 ka hatramin'ny 5 miliara ariary isan-taona ny etra tokony alohan'izy ireo amin'ny fanjakana no tsy takina amin'ny intsony mba hifehezana izao fidangan'ny vidiny entona izao. Anjaran'ny ministera kosa ny manara-maso ny mampiazoazo ny vidiny entona tahaka izao. Za resaka ambony latabatra fotsiny ihany mantsy no hita treto fa tsy misy mipakany amin'ny vahoakana kely aza. Fataorin'ny faratrarana ny sokatra mahery ny 10 saika ondrana farany teo dia tratra ny mpitandro ny filaminana ihany koa ny sokatra miisa 5 tany Bekily. Tafiditra ao anatin'ireo biby izay tsy azo atao ny mihinana azy mivarotra sy mandoro azy ihany koa ny sokatra raha ny fanazavana amin'ny toy ny fanadihadiana ary sy ny fiarovana ny harem-pirenena ohatra ny fanazavana. Aravetrany ary. Fisavana aloha niditra ny tanàna Bekily no nahatrarana ireto sokatra miisa 5 ireto ny herinandro lasa teo raha ny fanazavana. Efa nandray andraikitra mpitandro ny filaminana nitazona ireo sokatra ireo izay saika ondrana tsokosoko. Misy fanomezam-baovao amin'olona tsara sitrapo no nanambara fa misy olona manana heritreritra no transaction moa zany le izy dia io zany no narana le izy tebetebe any pitsopitsony amin'ny resaka fikarohana fandikan-dalàna na investigation malaza azy amin'ny teny frantsay. Dia fantatra zany hoe reto le olona dia reto le olona mifandray dia mora zay zany ny afana nametraka ny velam-pandrika. Mitohy hatrany ny fanaraha-maso sy ny fanadihadiana ataon'ny mpitandro ny filaminana amin'ny fiarovana ny harem-pirenena eto amintsika. Efa misy ihany koa amin'izao fitaovana fitsiriana ny sokatra sy ny vato sarobidy eny amin'ny serana mpiara-manidina Ivato hanaraha-maso ny fivezivezen'ny entana hoy hatrany ny tompon'andraikitra. Eny Ivato zany zao fa misy fitaovana tonga ao fa mbala hojerenana metrahana scanina biolojika. Zany hoe na tsy misokatra ary io valizy io fa rehefa mandalo ao dia mirehatra misy lokony rehefa misy zava-mananaina ao anaty valizy mba elana amin'ny hoe anokatra tsirairay fa mba misy an'izay koa zany enovoan'ny ataontsika hoe ny fahadijeranana mba ahafahana manamafy an'izay le fitsirihana zay fa tsy moramora le izy fa mila le ataontsika hoe fangatahana ny fanampiana ireo rehetrarehetra mpiara-mibonatoka ohatra ny fiara-miasa amin'ny gendarmeria sy ny ataontsika hoe tompon'andraikitra isan-tsokajina mba ahafahantsika tsy kelikely manafoana an'io resaka fanoranana atsokosoka ny arena voajanahary eto Madagasikara io. Manantena fiara-miasa amin'olom-pirenena izy ireo amin'ny fampitambavao mahakasika ireo olona manam-pikasana hanondrana harem-pirenena atsokosoko tahaka izao. Fa tapaka tanteraka ny lalana teo amin'ny village des Jeux Ankorondrano androany maraina niala ny lalamby tokony andehanany sy nadereye ilay fiarandalamby mpitatitra solika anjanona teo ampovoan-dalana ilay fiarandalamby noho ny avy eo tapaka nandritry ny ora vitsivitsy ny fifamoizana teo amin'ny lalana io vokatra izany sy niverina tamin'ny laonina izany rehefa afaka ilay fiarandalamby mpitatitra solika. Ivadika lafim-baovao hafa indray isika amin'ity vaovao manaraka ity tao anatin'ny roa taona ny setsy izay no tsy nanoratana intsony ny sorabola natokana ho an'ny fandrindram-piterahana tao anatin'ny volavola teti-bola hoy ny fitarainan'ny firaisamonim-pirenena Comares. Ankoatra ny efa nanekeny Madagasikara ny fanatanterahana ny engagement FP 2030 dia isany nampanantena ny ampiakatra ny tany fandrindram-piterahana ho 80 isanjato atao anatin'ny roa taona monja ihany koa ny filoha-pirenena ho ity vovona ny firaisamonim-pirenena momba ny fahasalamana ity tanjona izay tsy ho tratra raha toa ka tsy mbola averina ao anatin'ny teti-bola fototra ny momba ny fandrindram-piterahana. Rindra tahiry Adolphe Arakotonorendy. Nanomboka ny taona 2024 no efa nanalana ny sorabola mifandray amin'ny fandrindram-piterahana tsy ao anaty teti-bola mpanjakana intsony raha ny fanazavana ny vovona ny firaisamonim-pirenena mandray andraikitra amin'ny sehatry ny fahasalamana na ny Comares. I Madagasikara izay manana vinavina ampiakatra ny taham-pandrakofana ny fomba fanabeazana izany ho 80 isanjato ao anatina fotoana fohy. Raha ny fanazavana ity firaisamonim-pirenena ity dia tsy mifanaraka loatra amin'ny tanjona tiako tratrarina ny fampiarana izany raha ny teti-bola momba ny fandrindram-piterahana manokana no jereny. Nahoana izao ilay teti-bola raha tamin'ny izy raha tamin'ny LFI farany teo manko 2020 2021 dia tsy nisy mihitsiny io. Efa nisy teti-sorabola zany nipetraka tao anatin'ny teti-bola mpanjakana 2020 fa niala tao le izy avy eo
tonga indray ny 2021 dia miala ihany koa le izy a nefa tsika teto Madagasikara zany dia nametraka nefa nisy engagement nataotsika hoe ampitomboana indroa isan-taona ny teti-bola atokana hividiana ny fitondram-panjakana contraceptif satria zay zany ny angatahan'ny mpamatsy volantsika hoe mba mila mampiseho koa Madagasikara hoe mandray andraikitra amin'izay le fandrindrana amin'ny fiainam-pianakaviana izay na dia farafaratsiny ary aloha amin'le fifidianana ireo ataotsika hoe zavatra ilaina ahafahana mampandeha ny fiainam-pianakaviana io eny anivon'ny tompo-pahasalamana tsirairay. Efa nanana salanisa ambony i Madagasikara amin'ny resaka fandrindram-piterahana indrindra ny fampiasana ireo fomba moderna. Eo amin'ny 17 isanjato eo ny tazontsika raha di Afrika no ny fandrindrana fiainam-pianakaviana sokajiana ho isan'ireo lalana mitondra makany amin'ny fampandrosoana maritra nefa dia ilaina ny fandrakofana arak'izay tratra hoy ny atrany ny Comares naneo ny fahavononany hifanolotanana amin'ny fanjakana izy ireo. Favonona tanteraka ny fanampy amin'ny fitondram-panjakana sy ny mpiara-miombonantoka rehetra amin'ny anatratrarana ny tanjona sy ny vely rano izay napetraka fa hanenjika ny atotanisa 60% na 70% Madagasikara ao anatin'ny fotoana fohy. Marihana moa fa ao anatin'ny engagement ny FP 2030 zany hoe famille planning 2030 zany engagement au niveau mondial dia tafiditra mandray andraikitra amin'io Madagasikara ka vonona tanteraka izay ifanampy amin'izany. Marihana fa voaositra vao tsy ela akory izay ho tompon-daka ny fampiroboroboana ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviana aty amin'ny firenena afrikana amin'ny teny frantsay Madagasikara amin'ny anaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Zava-dehibe ny nahazoany io anaram-boninahitra io noho ny Comares ka tokony hotazonina hatrany amin'ny alalan'ny fampiarana ny vely rano mifandray amin'ny fahasalamana izany. Fa manana aditsy andraikitra lehibe hitondra fanovana eo anivon'ny CENI avy eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena sivily raha ny fanazavana. Tanjon'izy ireo ny afapo ny olo-pirenena amin'ny famoahana ny voka-pifidianana mba tsy hisy ny korontana eto amin'ny firenena ho hiatrany ity farany. Ny sokatra nanomboka androany ny fametrahana antota taratasy filansahako vidiana ho mpiambana eo anivon'ny CENI ho an'ireo fiarahamonim-pirenena sivily ka olona iray no nametraka izany ho any androany. Hatreto olona iray no nametraka ny antota taratasy teny amin'ny Vomera Mahaleo tena misahana amin'ny fifidianana. Ny sokatra manomboka androany ny fametrahana antota taratasy ho an'izay solotena ny sehatry ny fiarahamonim-pirenena sivily eo anivon'ny CENI. Hifarana ny sabotsy 30 oktobra izao ny fametrahana antota taratasy filatsahako fidiana raha mifanazavana. Mampanantena hitondra fanovana mifanaraka amin'ny andrasan'ny vahoaka ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena sivily. Ho an'ny fiarahamonim-pirenena dia manana didy be be olo-pirenena ary anazavany ampiseho izay tena safidim-bahoaka zany io moa tsy hoe isy zato isanjato fa tanjona dia hoe afapon'ny olo-pirenena anatanterahana zany fifidianana zany amin'ny fotoana izay mety apety an'izany izay fezin'ny lalànako misy lalàna fean'izany fa tsy hoe koa izay mahafinaritra antsika ny atao dia izay nefa mila fandrombonana ho an'ny fiarahamonim-pirenena sy ny vahoaka izay sahantsika ao anatin'izay. Solotena roa no voafaritry ny lalàna ho fidiana izay ho atolotry ny fiarahamonim-pirenena sivily ho mpikambana ao amin'ny CENI. Ankoatra izay, manendry olona iray andrafitra amin'ny Birao Mahaleo tena filoham-pirenena, hisy senateur iray avy amin'ny anteny meran-doholona, iray avy amin'ny anteny meram-pirenena. Manana solotena iray ihany koa ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana, toy izay ihany koa ny avy ao amin'io ny fitsarana tapony, roa avy amin'ny olafitry ny mpisolo vava ary roa avy amin'ny olafitry ny mpanao gazety. Fa nisany nisongadina andritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly 20 oktobra ny fankatoavana ny fandraisan'ny fanjakana an-tanana ny fandoavana ny frais d'emmagasinage momba n'ireo data misa 540 baoritra tonga eto amintsika fanomezana avy amin'ny fanjakan'ny Arabia Saodita. Ankoatra izay setikasa ho tanterainy eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny ministeran'ny fampianarana teknika ary ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina izay nangatoavana ombana ny filan-kevitry ny ministra ihany koa famitinana izay ary. Notoloran'ny fanjakana Arabia Saodita data miisa 540 baoritra ny governemanta malagasy ny volana martsa 2020 lasa teo.
noraisy ny fanjakana an-tanana ny fandoavana ireo aba-tseranana rehetra ahafahana mamoaka izany ara-potoana sy araka ny tokony ho izy izay nankatoavin'ny ministeran'ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra Omaly Alarobia 20 oktobra. Ankoatra izay, ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena miaraka amin'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa dia anatanteraka ireo tetikasa sangany sy voafehiko ho fanatsarana ny lafin'ny fampianarana sy ny fanabeazana eto Madagasikara. Ary nankatoavina nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly izany. Toraka izany ihany koa ny fanatanterahana tetikasa izay ataony avy eo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina. Toy ny mahazatra, mandritra ny filan-kevitra ataon'ireo ministra isan-kerinandro dia nisy fandaniana volavola andidim-panjakana sy fanendrena maromaro ihany koa Omaly nataon'ireo ministra isan-tsokajiny. Fa ny 520 isan-jato ny mponina malagasy no tsy misitraka rano fisotro madio tatitra navoakan'ny WASH nasampana misana ny rano ao amin'ny UNICEF mbola ny 70 isan-jato ny mponina ihany koa no mangery akalamanjana fatra sivy eto Madagasikara no andehana tanterahana indray ny fandarana asa vaovao entina ampihenana ny fangerena akalamanjana sy ny ampitomboana ny olona misitraka rano sy fidiovana ara-dalàna. Tsinjovina ao anatin'ny tetikasa aritra roa taona ihany koa ny fiovaovan'ny toetrandro Fenoaza Ariane. Stéphane Rakotomalala. Kaominina iray ao amin'ny distrika Ambovombe Androy sy Anamaro efa misy ny famatsian-drano any an-toerana saingy tsy ampy ho an'ny mponina hoy ny ben'ny tanàna. Misy ireo tanàna no lavitra ny komina misy ny tobin-drano natsangana. Mifanelanela 3 kilometatra ny forage eo amin'ny renivohitr'ny komina sy ny fokontany farany avaratra ao aminy. Tsy mahana famatsian-drano kosa ireo amin'ny fokontany hafa any amin'ny 20 kilometatra miala ny komina. Ankoatra izay, mezaka miala tsikelikely amin'ny fangerena ankalamanjana ny mponina ao amin'ity komina ity, tranga mitovy any amin'ny komina Ivato ao amin'ny distrika ny Farafangana. Zany raha iresaka an'le fialana an'le fangerena ankalamanjana atika, sarotra mitandroa mihalika abone zany ary tsy fomba fanaony. Fa raha faniresentsika lahatsy zany ny voahoaky izay tantanantsika ho Sianamaro. Nambara azy hoe mahasoa natao ny lilintany isan-karazany dia izay nahatonga anay zany vonona nahatanteraka amin'izay fialana amin'ny fangerena ankalamanjana zay. Izay fomba tsy hatao hoe haitraitra androany fa hatao fomba ho hatro farany tena hiala amin'ny fangerena ankalamanjana tanteraka. Resy lahatra ny voahoaky satria aminay mbola misy mpanjaka. Regny mpanjaka regny dia misy fady izay sy nanay ka hanao aniko aboney tomoandro taloha. Fa reha aty afara zany fantatry fa nazavaigny sensibilisegny ny tagny le olo miparary zany mangeraka ankalamanjana zany. Satria regny taisika regny dia entiny riaky regny dia mivarana agnategna rano. Reny rano regny sotro isika. Dia tafiditra agnaretin-kibo, tafiditra iasy fahasalamagna eo amin'ny vatagna, ka fo maiky ho fahasairagna so eta mavetry ho an'ny firenena eto Madagasikara zany. Ka ndao sika hiala amin'io fangerena ankalamanjana io hagnano kabone. Araka ny tatitra navoakan'ny UNICEF, 520 isan-jato ny mponina malagasy no tsy misitraka rano madio, izany hoe malagasy 520 tapitrisa. 320 isan-jato ny mponina no tsy mahana fahafahana misitraka fanadiovana fototra, mahatratra 70 isan-jato kosa ny fangerena ankalamanjana. Ho fahamana ny olona dia misy ny tetikasa ny UNICEF iadina amin'izany aharitra roa taona mitentina 420 tapitrisa dolara amerikana. Donc le programme avec le gouvernement, c'est autour de 3 objectifs qui sont augmenter. Mizara telo ny tanjon'ny fiara-miasa eo amin'ny fanjakana. Voalohany ny fampitombona ny tolotra mikasika ny rano, ny fahadiovana sy ny fidiovana ho an'ny mponina. Faharoa ny fanohanana ny fiatrehana ireo amehana toy ny rivo-doza sy ny tondra-drano, ny kere, ny vahanaretina. Misongadina ao anatin'izany ny fiatraikany eo amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Ary farany ny fanohanana ireo sehatra iasana mba ahatratra ny tanjon'ny fandrosoana lova-njafy fahaenina. Des partenaires du secteur, on n'est pas tout seul. Fiara-miasa amin'ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana no atao ahenika faritra sivy, ahitana distrika 520 sy komina 120 ny tetikasa.
na dia efa mangingina ary ny fiparitahan'ny varetina covid-19 eto Madagasikara eto amintsika dia mifanohitra amin'izany kosa ny any ivelany ihany. Araka ny fanambarana navoaka ny OMS na ny fikambanana iraisany pirenena misana ny fahasalamana izao dia mianaka ao Eropa indray ny varetina covid-19 amin'izao fotoana izao. Nanomboka ny herinandro lasa teo nitomby izay tsy izy ireo olona vaovao voamarina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus manerana ny firenena maromaro ao Eropa indrindra ao Eropa afovoany. Raha ny tarehimarika voaray dia niakatra hatrany amin'ny 700 izany voalaza fa ambany ny tany fanaovam-bakisiny any amin'ireo firenena ireo. Izay no antony mahatonga izany fanampanazavana. L'Europe, Roumanie, Pologne, Russie, Royaume-Uni isan'ireo firenena ao Eropa iana ny varetina covid-19 mahirivaiky amin'izao fotoana. Raha namoaka ny antotana isam-bony indrindra mahakasika ny fiombon'ny covid-19 tao amin'ny firenena omaly Roumanie, nirongatra ihany koa ny fiparitahan'ny aretina ao Pologne, mahery ny 5,000 isan'andro ny tarehimarika voarakitra izay sambany indray no nahitana izany hatramin'ny volana May lasa iny. Nampitandrina araka izany ny ministry ny fahasalamana any an-toerana fa hisy fepetra ara-pahasalamana enjana ho ampiarina entina hisorohana izany. Any Royaume-Uni kosa manainy amin'ny mety firongatry ny tany tranga vaovao izy ireo, indrindra amin'izao fiandohan'ny andro mangatsiaka any an-toerana izao. Ahina ny mety ankaran'izany hatramin'ny iray hetsy isan'andro. Ny fanentanana ny mponina hanao vaksiny no paikady entin'izy ireo misoroka. Tsy miombon-kevitra amin'ny fanarahana ireo fepetra ara-pahasalamana intsony ny fanjakana britanika toy ny fanaovana arovava-orona aleon'izy ireo mifantoka amin'izay fanaovam-baksiny izay na ny fitsabona hafa mihitsy. Fandroan'ny omaly alarobia izao tao anatin'ity herinandro ity no nahitana tranga vaovao ny covid-19 5 alina isan'andro tany Royaume-Uni. Araka ny antotana isa voaray kosa dia efa tafahoatry ny 7,3 alina sy iray hetsy ireo olona maty vokatry ny tsimikaretina covid-19 any an-toerana. Tarehimarika ambony indrindra ao Eropa izany aorian'ny Russie. 5 octobre prochain. Fa vita sony omaly ny fifanarahana ara-piaramiasa ny lycée moderne Ampeflo sy ny tahizy-pirenena momba ny fiahina ara-tsosialy amin'ny alalan'ny tetikasa antsoina hoe tantana na tohanako ankehitriny ny tanora mba aomby. Tetikasa izay mampisiraka tohana ara-tsosialy sy fanabeazana n'ireo tanora mpianatra ao amin'ity lycée mpanjakana ity. Ireo mpianatra ao amin'ny taona fahafolo na ny classe de seconde ao amin'ny LMA no anombohana izany fiaramiasa izany. Indrindra tahiry sy Dolpha Rakotonirano mitatra amintsika ny andinindiny vaovao. Voasafidy isitraka ny tetikasa tantana izay nivolavulan'ny CNAPS ny lycée moderne Ampeflo, lycée mpanjakana izay isan'ireo mamoaka mpianatra sangany eto Antananarivo. Mifototra kokoa amin'ny fanohanana ara-tsainan'ireo mpianatra ao amin'ny kilasy fahafolo eo anivon'ny LMA ny tetikasa. Dia misy mpiara-miasa ao amin'ny CNAPS nanaiky hoe anampy anao coach na mentor an'izy ireo ary mampiseho anjareo ny asany mandritra ny fotoana voafetra anatin'ny herintaona 2 taona larobia isaky ny 2 isaky isam-bonana mba azahoan'ireo ankizy mijery sy mandinika hoe inona no mety no azo ataony rahatray. Ny tanjona zany dia rehefa tonga ao anatin'ny orinasa izy dia maka fotoana kely coach mampiseho hoe inona ny asa ataoko, inona mahatsara sy tombotsoa ny asa io, ary azahoany ny ankizy manontany hoe inona no ataonao, inona ny vokatrizay, ary inona ny anjara birikinao anatin'ilay orinasa. Fa mba azahoany mijery koa hoe tiany ve le asa. Omaly no tontosa ny fanasoniavana ity fiara-miasa momba ny tantana ity nanambarany tompon'andraikitra voalohany teo anivon'ny sekoly LMA fa mbola lesoka goavana sedray ny ankamaroan'ny tanora aorian'ny fahazoan'ny baccalauréat tsy fampiny fotoana sy ny fahaizan'ny ray aman-dreny. Everina fa hitondra fanovana goavana eo anatrehan'izany ny fisian'ireo mpiantoka ara-tsaina na ny mentor raha ny fanazavana. Tsy ny ray aman-dreny moa karanontaniana rehefa mampianatra zanaka dia hoe aleo ny zanakay anao siantifika foana satria ho an'ny olona raha vao manao lettre zao dia hoe tsy silana an'izany mihitsiny. Fa rehefa tenenina izy hoe afaka manao magistrany io, ireo no miasa eny amin'ny ACC, ireo manana afaka manao ny administrateur civil dia gaga izy hoe hay ve le seria koa afaka manao an'izany. Dikan'izany le fanampiana ara-tsaina an'ilay zaza tena zava-dehibe satria ireo zaza ireo koa raha mianatra izay koa tsy ampy aminy satria nahoana mianatra izy dia mianatra fa hoe anao inona rahatrizay, aiza ny lalana hatongavana amin'izay, izay tena tsy ampy izay. Marina manao ny sekoly, manao ny ministera
fa tsy maharaka isika fa mila tolotanana ary izay tolotanana zay tena zava-dehibe zay. Mpianatra efa-jato hatreto no efa nisoratra anarana naneho fahavononana isitraka itetika asa tantana ity. Tanora 10 amin'izy ireo no isantatra izany amin'ny herinandro ho avy io. Orinasa manodidina ny 700 eo ankehitriny no efa miara-miasa amin'ny tahiry-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy ao anatin'ny tantana ka nanaiky ny anokana adiny 3 eo ireo mpiatoka ara-tsaina mandritra ny fiaonana isam-bolana ifampizarana amin'ireo mpianatra. Maro ny tanora noliana amin'ny gadona harap, fitaovana iray entina ampitana hafatra ny sy anatra ny hira. Efa maro ireo ny angaly ity gadona ity, mbola maro ihany koa ireo tanora vao misandratra mifameno izy ireo na samy manana ny fomba ampitany ny hevitra ao anatiny aza. Ny Aina Ratsolomanina sy Anja Rakotoborainy. Efa mivelatra ny sehatry ny rap malagasy, efa maro ireo tanora miangaly ity gadona ity araka ny nambarany tovolahy mpanao rap malagasy. Mizarazara nefa ny mpiangaly ity kanto io izy. Eo amin'ireo tanora vao misandratra sy ireo efa ela ny hetezana teo amin'ny sehatra io no tena ahitan'izany. Tsy mitovy ny fomba fiangaliana ilay mozika hoy izy. Eo ihany koa ny firoborobon'ny teknôlôjia sy ny fanatontoloana amin'izao. Maro no loha hevitra afaka voizina ankehitriny araka ny nambaran'ity mpiangaly gadona rap ity. Ny teknôlôjia ihany koa dia manampibetsaka eo amin'ny fanaparitahana ny sangan'asa vita. Mivoatra ny kolontsaina noho izany, samy manana ny zavatra tiany, ny tontolo na habe azy, ny tsirairay. Ahoana ny anatambarana le fomba fijeran'ny old amin'le fomba fiteny zany sy le new school amin'izao, le filinina sy le génération tsy maintsy mitovy. Raha za manokana za aloka lavitra mahita ny tanora ankehitriny hoe manao mozika na hoe mety tsy tiako le mozika ataony fa au moins izy aloha misy zavatra ataony amin'ny fiainany aloha ny hoe lasa mifarilavo mangalatra na manendaka na tsy fantatro. Entina ampitana hafatra, anatra sy tantarana ny zava-misy ny rap malagasy araka ny fanazavana. Mikarakara hetsika entina hanambarana ny mpanakanto mivohy ny gadona rap taloha sy ireo vao misandratra ankehitriny ny kolontsaina mainty ho tanterahana etsy amin'ny La Tenturerie amin'ny 13 sy 14 oktobra ny hetsika zaza rapitaiza. Fanosehana ny mpanakanto vao misandratra no tena tanjona amin'ity hetsika ity. Ireto maresaka avy any ivelany ireto no ndehantsika marana ny fampanam-baovao amin'ity androany ity. Tsy mbola maty ilay volkano mandrava ny nosy Kanary mikorina ary mihabetsaka ny ranonafo aterany efa ho iray volana izay nefa noho ny poan'ity volkano ity vokany ny ampy indray ny fahampitehana mihitatra any amin'ny distrikan'ny Lagona indray ny ranonafo amin'izao fotoana izao. Fanampanazavana. Ray volana izay no nipoahan'ny volkano Cumbre Vieja tao amin'ny nosy Kanary, mbola mitohy mikorina ny ranonafo. Arak'izao hita izao, mikody entin'ny ranonafo ilay vato lehibe mamakivaky ny nosy Kanary. Mihabetsaka andro manala ny ranonafo mivoaka avy amin'ilay volkano. Potika avokoa izay andalovan'ity ranonafo ity. Andro vitsivitsy izay, nahazo faritra hafa indray ilay volkano. Nihitatra tao amin'ny distrikan'ny Lagona indray ny volkano. Efa nalana tao vonjimaika avokoa ireo mponina rehetra, herinandro mialoha ity fihitaran'ny ranonafo ity tao an-toerana hisorohana ny loza. Torak'izay ihany koa, herinandro mialohan'ity fahampotehany tobin-tsolika tao ity no nalalana tanteraka ny solika tao aminy. Potika tanteraka ny toeram-pivarotana solika. Tsy nisy ny ainana fohy aloha hatreto, araka ny nambaran'ireo manam-pahefana. Mampanahy nefa ny ain'ireo biby. Ny sarina alika efatra voafandriky ny ranonafo niparitaka tao amin'ny tranokala, sady noana no tsy afa-mihetsika izy ireo. Efa nisy tompona drone nandefa sakafo ho azy ireo,
nanatanteraka famonjena ireo manam-pahefana noho ny avy eo maro ireo biby avitra tao anatin'izay. Qui souffre de problèmes respiratoires. Nanao fanambarana ny antokom-panohitra lehibe iray ao Zimbabwe, MDC Alliance omaly alarobia fa manameloka tanteraka ny fikasana moniny mpitarika azy ireo ary efa fandroany izay omaly raha ny fampitam-baovao dia nisy ny kendry itifitra indray Nelson Chamisa tao anaty fiarandrehefa avy namonjy fivoriana ara-politika saingy tsy nisy ny ainana foina naratra nandritry ny fanafiana. Miamafanatra ny toedrara politika amin'izao fotoana izao mialohan'ny fifidianana ho filoham-pirenena amin'ny taona 2024 izao any Zimbabwe. Arahantsika ny fanampanazavana mahakasika izay. Au Zimbabwe, le MDC Alliance, principal parti d'opposition, a une nouvelle fois dénoncé une attaque contre son leader. Notafiana ny fiarantondra ny Nelson Chamisa mpitarika ny antoko-panohitra lehibe iray any Zimbabwe ny alarobia lasa teo raikitra ny fipoahana ary nivantana teo amin'ny seza fipetrahany mahazatra mihitsy ny bala saingy tsy nahakasika azy izany ary tsy nisy ihany koa oloka fanaratra. Hoy Tende Biti, lefitry ny mpitarika ny antoko ao amin'ny Alliance du Mouvement pour le Changement Démocratique na ny MDC Alliance. Tsikatra ihany koa hiatrany ity farany ny fahitana ireo fiaram-polony maro tsy ara-dalàna nanaraka ny fiarantondra ny Nelson Chamisa mialohan'ny ho fanafiana io. Tsy ekena ary mialohana tanteraka ny fikasan-dratsy hamono olona tahaka izao hoy ireo mpikambana eo anivon'ity antoko MDC Alliance ity nanao fanambarana. Fandroana izao ny mpitarika azy ireo no nisy ny kasamono satria tamin'ny herinandro lasa teo ihany koa dia tototry ny torabaty ny fiarantondra ny Nelson Chamisa. Apangay ny Tende Biti ho ny antoko-pomba ny fitondrana zany OPF ao Zimbabwe amin'izao fotoana no ambadika izao fanafiana lava ny Nelson izao. Matahotra ny faninana aminy amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena amin'ny taona 2024 izy ireo hoy ity farany ka manao izay fomba rehetra anakanana ny Nelson Chamisa. Hitaraka izao fa miamanomboka mafana sady ny toedrara politika ao Zimbabwe mialohan'ny fifidianana ho filoham-pirenena afaka roa taona. Fatahaka ny mahazatra dia tsara hiatrany ny mahafahafantatra amintsika ny vinavina ny mety ho toetry ny andro sahady ho amin'ny rahampitso. Isantaranany vinany mety ho toetry ny andro ny amin'ny tapany avaratry ny nosy toy ny mahazatra. Omaloka ny andro amin'ny fatra Diana sy ny fatra Sava 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro amin'ny fatra Boeny sy ny fatra Melaky, olomaloka kosa ny andro amin'ny fatra Sofia sy ny fatra Betsbook 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny fatra Alaotra Mangoro sy ny fatra Atsinanana ho avy ny orana, olomaloka kosa ny andro amin'ny fatra Analanjirofo 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 40 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Omaloka ny andro amin'ny fatra Bongolava Analamanga, ny fatra Itasy sy ny fatra Vakinakaratra 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 12 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro amin'ny fatra Amoron'Mania, Mahasetrambony, ny fatra Yorombe, ny fatra Vatovavy sy ny fatra Fitovinany ary ny fatra Atsimo Atsinanana 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 13 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro amin'ny fatra Menabe, ny fatra Androy, ny fatra Atsimo Andrefana sy ny fatra Anosy 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 10 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra hita any Androy. Ny farana trendray ny fotoana ny arako taminao tao tanatin'ny fampalalam-baovao ny logité tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny mandra-pitafatra ho amin'ny manaraka indray. Feno matompoko. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Le White, nanutra notoni le JT.
Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanultra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Tiara nanultra ho anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits. Miss Ibrahim Dolce Aliandrangá Tanantsirabe Tamaga Majuanga Pampianatra Betraikeva Satrara Dokotera Professeur Magistra. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanultra anao teo ny le JT. Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflo. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao. Na mbola tsy nisoratra anarana azy, mitondra kara-panondro, tongava va tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a, maimaim-pona, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus.